Tsy haiko nareo a, fa za tamin'ny mbola kely a, tamin'ny mbola primaire a, de rehefa mahita an'le olona hoe vita mariage a, de bevoka le vehivavy a, de manontany tena be ahoana mahatonga an'iny madame iny ho bevoka. Tamin'izany fotoana izany aho averiko fa hoe rehefa vita mariage izany a, ny mpivady a, de miara-mankany am-piangonana zareo a, de mivavaka hoe. Jesoa afaka ataonao bevoka amin'izay aho fa efa mpivady izahay roa kely. Amen. Averiko fa hoe izany ny ny ataon'ny olona mba hahabevoka. He Dieu! Hay kay le izy tsy zany. Tsy haiko nareo a, fa za koa tamin'ny mbola kely a, dia manontany tena be hoe ahoana ary nahafantaran'ireto olon-dehibe ireto hoe lahy na vavy le zazakely vao teraka. Satria tamin'ny zandrinay teraka, dia nanontany an'i dadanay amin'ny farany tonga tany amin'ny hopitaly hoe dada ô foana kay nahafantarana hoe lahy sa vavy le zazakely, ahoana nahafantaranareo an'izany? Tadidiko mihitsy ny niairan'i dadanay le sadaikatra be sady namaly hoe ny vodiny. Dia ny ao an-tsaiko amin'io vodiny io dia le le raviny, le le fitombenana. Oay, amin'izao koa ianareo a, raha te handefa entana an'i Madagasikara, ka raha avy aty Europe sy Frantsa ianareo a, dia afaka alefanareo izany amin'ny alalan'ny Colinaka 78 na Colinaka Yveline a. Mandray ny entanareo rehetra izy a, eto a Frantsa sy Europe. Hum. Dia mandefa izany any Madagasikara. Ho anareo kosa izay eto Ile de France zany a, ka manana entana mihoatra ny 10 kilao dia afaka mandeha mankany an-tranonareo mihitsy izy a, maka ny entanareo any. Mhm. Dia ho anareo kosa any Madagasikara ka te mba hi-commande amin'ilay site en ligne aty a Frantsa sy ny international ireny ohatra ny hoe Amazon, Zalando, Sephora, H&M, CCC, izay site en ligne dia afaka alefanareo ataonareo adresse de destination ny adresse ny Colinaka dia Colinaka ihany no mandefa ny entanareo makany Madagasikara. Mhm. Dia izy koa afaka mandefa ny entanareo manerana an'i Madagasikara, izany hoe tsy ny ao Antananarivo irery izany no misitraka an'izay tolotra izay fa eraky Madagasikara dia afaka mandray ny entana rehetra avy aty Frantsa sy Eropa. Manaraka izany koa dia misy promotion amin'izao ho anareo izay handefa fitaovam-pianarana ho any Madagasikara dia aza adino miantso ny Colinaka 78 fa izy mitondra ny entanareo. Zay! Dia za koa taloha nisy fotoana tadidiko tsara mihitsy satria rehefa mieritreritra an'ilay izy zany amin'izao dia zako hoe vendrana na amin-dry zany ka. Tamin'ny mbola kely tena vendrana. Za zany avy nirava nianatra taloha mbola tany amin'ny primaire tamin'izany. Dia mandalo amin'iny eny Inosoraka iny zany lalanay a, dia avy eo midina Totobato. Dia rehefa le ery ambonin'le tampon'le le totohatra ery zany ndry le alohan'le midina totohatra dia mahatazana coucher de soleil satria ndry le mirava amin'ny efatra sasany taloha dia mahatazana an'le masoandro milentika iny dia misy tendrombohitra kely dia misy tanimbary tazan-dreny dia hoy ako tamin'le mpaka anahy tamin'izany, any zany akia zao ny any andafy e! Mandeha kely ohatr'izao fotsiny zany dia tonga dia ao tonga dia ao ambadika ao ny any andafy zany zao e! Any zany zao ry Tatitiana mipetraka e! Satria zany nisy tantine anay tamin'izany efa taty à France zareo tamin'izany dia za natoky hoe any zany ry Tatitiana zao mipetraka ao ambadika ao e! Dia un coup izy le sipa. Dia za zany tena nino be hoe zay zany ko! Mandeha kely fotsiny zany dia tonga any andafy fa maninona tsy tonga amin'ny bus zany mankany andafy fa maninona tsy maintsy mandeha avion. Dia tsy haiko nareo a, fa za koa tamin'izaho mbola tany amin'ny kolejy a, dia nieritreritra hoe rehefa tonga any amin'ny lycée a, dia misy an'ireo le casier ohatran'ny amin'ny fi- hitako amin'ny film amerikana ireny any amin'ny lycée. Hitanareo le casier fanasiana entana ireny? Dia le misy code, dia le mifampiresaka ndry ao amin'ny couloir miaraka amin'ny namandry sady mijery an'ilay zavatra anaty casier ndry. Aika tsisy an'izany akia any amin'ny lycée a! Tsy haiko aloha ny any amin'ny école française sy ny ohatr'izany ireny na ny école amerikana je sais pas fa tany aminay aloha izany dia tsisy an'izany casier izany. Izaho koa taloha nanontany tena be sady nanontany an-dry dadanay tamin'izany hoe foana akia nahafantaranareo hoe ity cousine-ko dia ity cousin-ko. Aika moa izany havan-dry dadanay koa ireny cousin sy cousine ireny. Za zany averiko hoe olona à part mihitsy ry dadanay sy mamanay fa olona miara-monina amiko ao fotsiny aho dia za manana ny havako manokana dia izy mivady manana ny havan'ny zareo manokana. Izay ny fahalalako azy izany tamin'izany. Dia efa nanontany dadanay foana kay na papa hoe cousine hoe cousine-ko kay ry Marina. Ekela izy mandeha. Dia taloha koa ilay hoe rehefa tonga fotoana indry dia ilay hoe manomboka izao dia aza mikasikasika lehilahy intsony, tena fadifadio ny mikasika lehilahy. Dia ilay mikasika eo vao manao izao dia bevoka. Ka tsy izay ilay mahabevoka. Zavatra mihitsy ilay mahabevoka. Zay fa oroka mamy e!